Miarahaba antsika rehetra izay mahita ny video indray androany a. Hianatra zavatra anisan'ny mahafinaritra be isika fa araho hatramin'ny farany a, natao an'ny olona vao débutant ity video ity ary de jereo indray ary. Matetika isika rehefa débutant a dia manana fahasahiranana amin'ny resaka fanindriana accord. Ohatra hoe mampaneno accord ohatr'izany a, tsy vitantsika. De matetika ovaovain'le mpampianatra na ovaovain'ireny video hitantsika ireny a ny accord ampiasaina satria voalohany a miresaka son le izy a de misy ihany koa hoe inona no moramora atao kokoa de zay a omeko karazana accord indray ianao a ampiasaina zay ialana amin'le mahazatra androany. Voalohany a matetika isika rehefa manao sol de ohatr'izao ohatra dia afaka ovaintsika ohatr'izao, ahoana ny fametrahana an'io a index deuxième case a de majeur troisième case dia annulaire troisième case auriculaire troisième case ty a cinquième corde sixième corde deuxième corde ary première corde. Na manao sol ohatr'izao zany ianao na ohatr'izao a dia mitovy ihany. Anankiray manaraka indray a dia eo amin'ny do. Ohatr'izao zao ny do mahazatra antsika dia afaka ovaintsika ohatr'izao indray le do a. Ohatr'izao zany. Ahoana indray fanaovana an'io a? Ohatran'le sol teo ihany fa le cinquième corde midina eo amin'ny quatrième corde de le sixième corde midina eo amin'ny cinquième corde. Ny tendrena atao main droite manomboka cinquième corde midina ohatr'izay. Le sol zany lasa ohatr'izao, ny do lasa ataontsika ohatr'izao. Vita zay dia ny la mineur. Ny la mineur mahazatra antsika ohatr'izao a, de afaka ataonao la mineur 7 zany hoe esorinao fotsiny le annulaire lasa ohatr'izao zany. De ny ré a solointsika ré septième. Au lieu de hanao ré ohatr'izao zany de solointsika ré septième. De ahoana ny fanindriana an'izay? Index eto amin'ny première case deuxième corde, majeur eto amin'ny deuxième case troisième corde ary annulaire eo amin'ny deuxième case première corde. Ny tendrena atao main droite dia 4 3 2 1 ohatr'izay. Raha tambatsika zany le accord sol do la mineur septième ré septième de ampiana anankiray a mi mineur ohatr'izao zao le mi mineur de ampitsika akike de lasa mi mineur 7. Zavazavatra ohatr'izany zany nianarantsika amin'ny débutant ohatr'izao a de mba miova kely a le zavatra henon'ny sofinao zany. Ndao ary ho pratiquentsika le izy. Ataontsika amin'ny lire mba tahio a hiran'i Joseph D'Af le izy. Sol a, do a, mi mineur na mi mineur 7 a, de ré a, vita zay de manao sol a, do a, mi mineur a, na mi mineur 7 koa mety a, de avy eo ré a, na tonga de ré septième de avy eo sol. Ao a, le la mineur a afaka atao la mineur 7, mi mineur afaka atao mi mineur 7 de vaovaovainao de mba mahafinaritra le son. Lasa ary tsika de mifikapoka anazy atao main droite 1 2 3 4 1 2 3 4 lasa ary tsika. Ao a de raha atao tsotra le izy a de ohatr'izao sol do mi mineur ré ohatr'izay foana. Fa afaka atao hoe sol do mi mineur 7 ré septième de ohatr'izay hatrany hatrany zany. Ndao ary a hiraintsika le izy. Mba tahio olo maventy tsaiky madiniky tanora amin'ny tany ty sahomy fa De ao anaty hira zany afaka ovaovaina ohatr'izay a le izy zany a, afaka ampifandimbidimbiasina ohatrohatr'izany. Tohizantsika zavatra hafa indray fa araho hatrany ny pejy. Misaotra tompoko.